Manoloana ny famatsimbolan'ny banky iraisam-pirenena ho fanamboarana ireo lalam-pirenena dia nanambara ihany koa ny ben'ny tanàna ny Sabotsy Anjiro no sady filohan'ny fikambanan'ny ben'ny tanàna amin'ny distrikan'ny Moramanga ny amin'izany mahazava-dehibe ny lalam-pirenena faharoa mampitohy any Antananarivo sy Toamasina izay misy ny seranantsambo lehibe indrindra eto Madagasikara. Andeha ho arahantsika ny tadim-baovao eo amin'ny sarin'ny Vola Ravoavy sy Tsirakoto Arsan. Ratsy dia ratsy ny lalam-pirenena faharoa izay mampitohy any Antananarivo sy Toamasina izay misy ny seranantsambo lehibe indrindra eto amintsika. Heverin'ny ben'ny tanàna ny Sabotsy Anjiro no sady filohan'ny fikambanan'ny ben'ny tanàna ao anatin'ny distrikan'ny Moramanga fa zava-dehibe ny firosoana amin'ny fanamboarana ny lalam-pirenena faharoa izay tafetitra ao anatin'ireo lalam-pirenena fa tsy ny banky iraisam-pirenena ny fikojana azy. Misy amin'ny lalam-pirenena faharoa aloha amin'izao fotoana izao dia noho ny fiasan'io lalana be loatra satria fa 100 ny kamion mandeha amin'io isan'andro fitaterana miakatra teny andrenivohitra avy eo amin'ny port izany dia efa ratsy dia ratsy raha ny tahan'ny lalana. Manoloana ity fanomezana avy amin'ny banky mondiala ity dia zava-dehibe tokoa io ary hita fa laharam-pahamehana na ny safidy tsara ny filoham-pirenena na hita fa laharam-pahamehana ny fanamboarana ny lalana izany ka dia mankasitraka ny fanomezana tombon-dàny amin'ny fanamboaran-dalana nataon'ny filoham-pirenena indrindraindrindra ny RN2 ka dia misaotra betsaka ny fitondram-panjakana nanao laharam-pahamehana mahakasika an'izany fanamboaran-dalana izany. Tena tokony afanganana ny fanamboarana ny lalana amin'iny lalana RN2 iny. Anisan'izany moa ny kommune izay didiko eo amin'ny amin'ny faritra distrika Mangory iny ao amin'ny kommune Sabotsy Anjiro. Efa betsaka ny lavadavaka sy ny sisa tokony ho amboarina. Efa ely izy iny no nisy fanamboarana farany ka angatahana fitondram-panjakana mahefa amin'izao fotoana izay mijery ny vahoaka akaiky mba hijery faran'izay aingana fanamboarana ny RN2 to. Arak'izany dia miantso ny fitondram-panjakana nafaingana ny fanamboarana ny lalam-pirenena faharoa ny ben'ny tanàna ny kommune Sabotsy Anjiro izay anisan'ny toerana lalovan'ity lalam-pirenena ity.